Punto ni se sike zoa, ni eten ni tumpotia, i turin kila zantsara, wan dula retatia, tanana anakaraya, o anateni, distrika mian vazoa, fatri menabe, dia ramade tumpotia vio abil baka, dia ruar vo tunga tizan, dati tumpotia, pa isora nan tumpotia, fa anamadea, i kopter malon so fiturin zoa, tuera na zai, si tunga an fiara, tsitonga ny fiara zany ary dia izay no andehanana azy amin'ny helikoptera ary dia miasa Jesosy eto amin'ity tanàna ity, hiasiny eto amin'ity tanàna ity ho azy ihany ny voninahitra amin'ny zavatra rehetrarehetra ary dia tsika tsirairay avy isaorana ny amin'ny fanohanana mbavaka sy ny fanohanana ny asa rehetrarehetra ho voninahitry Jesosy zany rehetrarehetra izany tsy foana ny fikelezantsika aina ao amin'i Jesosy. Ho azy ihany ny voninahitra fasoavana amintsika rehetrarehetra. Zao fotoana zao ananantsika tsirairay avy an'i Jesosy vao ho fiainana mandrakizay ho antsika, ho fanomanana any amin'ny mandrakizay antsika, satria eto tany dia tsy maharitra ela ny eto tany, fa fandalovana ny eto tany hoy ny voasoratra hoe 70 taona na 80 taona raha tahiny mateza, ary aorianan'ny fahafatesana dia tsy tapitra eo ny fiainana, fa anahany fiainana mandrakizay fitsaharana, fiadarana, fifaliana, fahasambarana marina na fijaliana, fahoriana maharitra mandrakizay. Miankina amin'ny safidinao teto tany ny aleanao rehefa aoriana, ary tena mbara zava-tsoa antsika zay tsirairay avy eto, fa ny fiainantsika aoriana na antsika manana fahasambarana mandrakizay, fiadanana mandrakizay, na antsika ao anatin'ny fijaliana sy fahoriana mandrakizay. Fa raha nyona tamin'i Jesosy marina ianao teto tany, fa tsy nyona tamin'ny pastera, raha nyona tamin'ny mpanompon'Andriamanitra, raha niona tamina olona mitory filazantsara, fa tena niona tamin'i Jesosy marina. Raha tena Jesosy nionanao, Jesosy nyresahanao, Jesosy nekenao amponao, ary manaiky ny fanjakany ianao, manaiky ny fanadiovany tamin'ny rany, manaiky ny fanamarinany, manaiky ny fampanjakanao anazy ao am-po, dia amin'izay fotoana izay ianao le antsoina hoe zanak'Andriamanitra. Ary rehefa zanak'Andriamanitra ianao dia miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra, miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra ho anao izay eto itody, ho antsika rehetrarehetra eto itody, dia ho antsika ny fanjakan'ny lanitra, satria ti antsika Jesosy Kristy. Raha zasy ianao dia fahafatesana ny miendrika ho asy ianao, raha zaso ianao dia fanamelohana sy ny fahatezeran'Andriamanitra nyeninao zao no hamarinina maimaim-pony ianao. Mety falifaly tare ianao hitako eto, fa ao anatinao mety misy alahelo, mety malahelo tare mihitsy koa ianao hitako eto, satria malahelo ny ao anatinao. Faroa te ilaza fifaliana aminao a Jesosy Kristy no anarana. Rehetrarehetra io zay ilainao rehetrarehetra dia amin'i Jesosy: fiadanana, sécurité. Ny anjelin'i Jehovah mitompo manodidina izay matahotra azy ka mamonjy azy. Halleluja! Ny anjelin'i Jehovah mitompo manodidina izay matahotra azy ka mamonjy azy. Zany olona miaraka amin'i Jesosy tsy maninoninona izany, satria ilay maherinina ny momba azy, ilay maherinina ny momba azy, ary izay zavatra rehetrarehetra mitady hamely, Jesosy miampy, Jesosy mony. Androany izay tehiteny aminao, miavana amin'Andriamanitra ianao amin'ny alalan'i Jesosy. Miavana amin'Andriamanitra ianao amin'ny alalan'i Jesosy. Mibeba, ekeo ny fahotanao, ekeo ny fampanota ianao, ekeo fametrika ho an'ny fahaverezana ianao, fa inoky io fa tianao Jesosy, ary inoy fa Jesosy dia manamarina anao sy mamena ny elokao, ary inoy fa Jesosy dia tianao ary mameanao fiainana mandrakizay. Ianao rehefa miaraka amin'i Jesosy a, tsy misabaka ianao, manao sampy ianao, manantona dadarabe ianao, milalao razana ianao, manao karazana fomba isan-karazana ianao, fa rehefa Jesosy ny antsoinao dia Jesosy rehetra ampy. Jesosy tsy mila fanampiny, tsy mila rano hafahafa, tsy mila labozia, tsy mila sary, fa zany Jesosy zany fanahy. Ary rehefa izy fotsiny ny antsoinao, complet ny zavatra rehetrarehetra. Izay mahatonga ny teny mitodika amintsika vehivavy bebebe ireo a, tena hoe tena mizavatra tena tiany Jesosy lazaina aminareo manokana androany, tena hoe mandehana mifatahorana azy, mandehana mifatahorana azy, mifankatiava,
izao ny tiavan'andriamanitra izao tontolo izao nomeny ny zana lahytokana ma tsy hovohe izay rehetra ndino azy fanana ny fiainana mandrakizay satria fantany hoe zay zava-dehibe tiany jesosy ianao androany hiavana aminy araka ny afatra teo miavana fainga aloha izy dia mbola misy fotoana hiavanana amin'ny olona dinaina zay tsy madioapozy izy tsy ahitan'andriamanitra tsika samy teo any an-danitra daolo ngamba fa tsisy teo any aminy i jesosy hoe mila madioapo ina dika fa dikapo mila famelan-keloka mila fibebana mila fanoporantena amin'i jesosy marina ny vavinao mety tsy arafaty aminao ny zanakao mety tsy arafaty aminao dadanao tsy arafaty aminao irery ianao rehefa mahaletaitanto irery ianao rehefa teraka irery ianao rehefa mialeta mitomany fotsiny olona tianao any ianao a tsy fantatsy anao na ho any an-danitra ho faly mandrakizay na hijaly mandrakizay mandaliny eto ara roa tony fotoana dia mbola misy taona ibebana aza variny fibebana ny idirana ny lanitra fiakekelika ny idirana ny lanitra ary famelan-keloka amin'ny olona samin'ny olona hoy izy mivavaka nampianarin'ny tompo hoe mamelany elikay tatany mamelanay izay melika aminay inona ny dikany raha tsy mamelany eliky ny olona ianao andriamanitra tsy mamelany elika ao raha tsy avelanao fahotan'ny olona zay namita taminao tsy avelan'andriamanitra ny elika ao sarobidy amin'andriamanitsy ty fanahy ary zay no nanirahana anay eto aminao tahaka ty hitory aminao fa fanahinao io tiany jesosy hovonjena io sarobidy aza mieritseritsy fa tonga ty fahafatesany dia zay ro vita tsisy tohiny tsia hoe mihavy ty fahafatesa eo voalava ty fiaina eo vao tena mitohy ty fiaina eo vao tena hisy ny fitsaranandriamanitsy raha ho manentana anao dia mbola misy fotoa dia mbola misy ahafahanao mireheka ahafahanao mibebaky avelao odinao io avelao sampinao io avelao ody raty avelao ody raty tsy sitraka andriamanitsy itsy raha tia aharoaro zavatra hafa itsy raha tia afangaronganro fomba hafa fa ianao manaiky jesosy avela aby raha toy avela aby raha tsy manjary ay ianao fantaranao manjary raha sa tsy manjary anaty baiboly avao mazava zay zavatra amboarany baiboly io ny tenin'andriamanitra fa olombelo magnova azy io hitadavany vola sagatria fa ny olona rehetrarehetra na hidatabe na hidata ny databe na hidata ny data ny data ny databe any mpasana daholo zany ary tsisy nitsangany zany fa vovoko zany ary hoanin'ny kaka hoanin'ny vitsika ny olombelona no famandratsy mahavonjy ianao fa le tongana nitsangana tamin'ny maty nandresi ny fahafatesana jesosy kristy ny anara izy ny mahavonjy anao ry tondo malala atoloro azy ny folao aoka izay ny vazivazany fivavahana aoka izay ny sampy aoka izay ny ody ratsy aoka izay ny fanompona faty fa ny faty tsy amonjy ianao fa ny maty dia tsisy atserovana azy intsony eto an-tany tsisy fatserovana ny maty eto an-tany ary ny maty tsy mahalala nininona zavatra misy eto an-tany vavaka fa tsy ny olona rehetra mivavaka ny miditry nyfanjakany lanitra azonao antoka nefa ny andriamanitra vavanao ampiditra anao ny lanitra tsara eraka fotsiny anao mivavaka fanontanina asa nefa ianao mivavaka ihany tsy fivavahana rehetra no idiranao ny fantaka ny maitra misy olo izay ao amin'ny baiboly dia zao ny teneniny a fahafatesana no azahoko tombona afa hafa tsy mbola nahita olona ny tena izany eto ambonin'ny tany hoe fahafatesana ny azahoko tombona fao baiboly misy ny tena izay satria manino raha maty izy dia azo miantoka fa ho any an-danitra asa ianao raha masany tena izany hoe fahafatesana io ka azahoko tombony afaky miditry ny lanitra ahitan'i jesosy anana fiainana mandrakizay finoana azo ny tsapaitana satria naniny azo miantoka ho soratra ny lanitra nyna
ka olo inona no atao fotoana ibebahany zao andraisana ny famonjena sy ainona fotsiny io filazantsara io fa mila mpiaro ny filazantsara io halleloia zavatra farany tiako lazainanao io fanapahan-kevitra io dia ny fibebahany fa io fibebahany io a hita eny amin'olona fa ny vokatra ny fibebahany zay langalatra tsy mangalatra tsony zay mamono olona tsy mamono olona tsony zay mandainga tsy mandainga intsony fa niova ny fiainana niova ny fiainana ary zay fiovana zay tiana hoita tsika izay vo zay zay vo zay tsy hitanao raha tsy miditra marinao amin'i jesosy ianao ary jesosy mahita ny fonao androany androany amin'tyanio ity tapao ny hevitrao manolora tenao an' jesosy zavatra nisy rehefa mamaky ao amin'ny baiboly ary zay ny antony izaraina an'ity baiboly ity satria ny marina rehetra dia vosy voasoratra ao fa rehefa nibebaka ny olona tamin'ny andron'ny pantekosta rehefa nitoriteny petera voankasika atao ampolo ny olona ka nantany hoe inona ny tokony ataonay dia hoy petera mibebay ianareo mibebay ianareo Tenyao nandany hatanora Tenyao nankamamity fiainanao Ny farisy ny lalao Nianaranao hiraiko Ny tsy mba fiantoko Anio aho te hanandana ny araka Mandrakiza Jesu Christi,